Androany kosa no nanatanteraka fampahafantarana mikasika ny fanamafisana ny fanaraha-maso ny kalitaon'ny solika omen'ny mpanjifa ny Vivo Energy, izay orinasa mpitsinjara ny vokatra amidin'ny Shell eto Madagasikara, ka notanterahina tetsy amin'ny Hotel Ibis Ankorondrano. Nanatanteraka fampahafantarana mahakasika ny fanaraha-maso ny kalitaon'ny solika mialohan'ny hahatongavan'ny solika any amin'ireo mpanjifa ny Vivo Energy, orinasa izay mitsinjara ny vokatry Shell eto Madagasikara. Niatomboka androany tetsy amin'ny hotely Ibis Ankorondrano ny hetsika fampahafantarana sy fanomezana toky ireo mpanjifan'ny Shell amin'ireo fanaraha-maso tanterahin'ny orinasa Vivo Energy ny kalitaon'ny solika sy ny tolotra omena ireo mpanjifa. Natomboka any amin'ireo mpamatsy izay ahazoana certificat de qualité ny fanaraha-maso. Rehefa tonga eto Madagasikara dia mbola manara-maso ny kalitao hatrany ireo manam-pahaizana manokana amin'izany amin'ny alalan'ny andrana ataony. Mitohy any amin'ireo tobin-tsolika maro eran'i Madagasikara ny fanaraha-maso izay tanterahin'ireo quality marshal. Atao fijerena ny niveau d'eau ao anaty cuve, anaty cuve ny camion, anaty cuve ny station service, dia ny gasoil ohatra, araka ny fenitra apetraka ny fanjakana, dia manana densité 810 à 890 grammes par litre, dia à 15 degré Celsius zay araka ny fenitra ihany. Dia amin'ity fitaovana ity ty zao, sady thermomètre no densimètre, mitovy ihany reto roa reto. Lay partie ambany thermomètre, dia lay partie ambony densimètre. Dia amin'izao maripana iainantsika zao, natao hoe température ambiante, dia vakina lay densité. Manan-danja ihany koa ny fanaraha-maso ataon'ny orinasa amin'ireo fiara mpitatitra ny solika amin'ny alalan'ny GPS, ahitana ny lalana nataony entina hanamafisana ny kalitao hatrany. Ary afaka arahi-maso amin'ny fotoana rehetra ireo kamiao mpitatitra ny solika amidin'ny Vivo Energy, mpaninjara ny vokatra Shell eto Madagasikara. Manaraka ny fenitra iraisam-pirenena ny vokatra amidin'ny tobin-tsolika Shell. Nanambara ny tale jeneralin'ny orinasa Vivo Energy fa isa mitondra ny laharana voalohany maneran-tany ny solika vokarin'ny Shell tao anatin'ny 6 taona.